Ahoana Marina. Tanteraka ve Ireo Nofinofy Nolazaina ny vahoaka malagasy. Miamazo vahana indray tatoato ny asanjolay teto Andrenivohitra. Miaingany amin'ny alabotra io. Misy koa ny sitomahery sy ny fanendahana. Ny vakitra sy ny fanafiana tokantrano ary ny fanolanana. Tsy misangy ireo mpanao ratsy fa manindrona antsy na mitifitra basy avy hatrany. Maraina, atoandro, hariva, alina dia mitaintaindava ny vahoaka. Nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana fa isy ny mpitandro ny filaminana itety tanàna izay hanao fisafoana isan-kalina, anaramaso ny zavamisy, indrindra fa eny amin'ny faritra mena. Netahitan'ny mponina dia hoe ataovy mandavan-taona mihitsy io resaka patro io, fa tsy hoe mandalo dia miserana tahaka ny fandraisana fepetra rehetra eto, ka any amboalohany fotsiny no vatravatra, fa avy eo lefitsy moramora. Efa tena lalipaka ilay fahasahiranana, ka misy tsy te hiasa saina intsony, fa dia mandrobany any hafa no hitany fa vahaolana mahomby. Miaina anatin'ny fitaintainana ny olona, ary lasa manova fomba fiainana mihitsy aza. Indraindray toa mahasapa fa samy miaro ny tenany no mety indrindra, fa raha iantehatra amin'ny hafa dia taraikeo. Maro ireo mitazapotsy manoloana ny tranga herisetra eny an-dalambe. Raha resaka hoe miantso vonjeo izany moa, fa nisy ny namaky ny tranonao amin'ny alina, dia aza manantena firy hoe isy ivoaka anavitra eo. Tena tsy fanomezantsiny, fa iaraha mahita ny zavamisy ary tena lahatokana ny aina. Tsy afaka miala bala kosa nefa ny tompon'andraikitra isan-tsokazina, dia ny fokotany, boriboritany, distrika, komina, mpitandro ny filaminana, governemanta ary ny filoham-pirenena. Fa tsy maintsy manana paikady adina amin'ity asan-jiolahy an-tanan-dehibe ity. Any no tokony antontona izay ananana, fa tsy amina resaka oeraoera, manjelanjelatra vetivety sy fafina retany maso fotsiny. Mila fitoniana ny asa, ary raha mbola lavitra ny fanarenana ara-toekarena, tsy aleo ve aloha ilofosana ny sosialy sy ny fiainam-bahoaka. Raha io resaka tsy fandriam-pahalemana io mantsy, dia tsy neto Andrenivohitra ihany no mitaraina amin'izany, fa ny any amin'ny faritra ihany koa. Hoy mantsy ny fanazavana hoe tany amin'ny faritra hafa mba governera ny azy no esorina, fa tao mena be dia ny olom-boateny rehetra dia esorina ao mena be. Ho anareo mpitondra fanjakana foy be afatra zany raha tsy mandray fepetra ianareo manoloana an'izany zavatra zany, ka raha misy zavatra mitranga ny mena be, tompona andraikitra ianareo, satria tsy ny aino ny fitaraina sy ny feon'ny vahoaka malagasy. Ny mpandraharaha any amin'ny faritra iny mitsoaka daholo noho ny afetsoko nylay mpitondra fanjakana. Tsy ny dahalo rery any ny tena manamporitra ny olona any, fa tena mampahonena sy gagara zareo raha ohatra ka nisy mpitandro filaminana be dia be azo ampiasaina ihany, azo atao amin'ireny ihany, fa aiza no nisy an'izany. Ny toerana nanovana fivoriana feno mpitandro filaminana nefa somary miala kely any ambanivohitra, alin'io fotoana io nefa ny aliny alakamisy ifoazoma dia nisy alatromby tao amin'ny fokotany anankiray tsy lavitra, dia niantsona mpitandro filaminana. Ny mpitandro filaminana izao no valiteny mpitandro filaminana hoe sady tsy ampy le élément no tsy ampy fitaovana, fa rehefa hanantona anay izy sady ampy élément no ampy fitaovana. Izy ary ny tena natao ho arovan'reto mpitandro filaminana reto. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe iza tokoa moa izany no natao hiaro ny vahoaka raha izany? Etsy ankilan'izany anefa dia toe-zavatra manamarika ny politika amin'izao fotoana izao ny ady an-trano, ary tantaratra eo ao anatin'ny fanjakana ankehitriny. Eny fa anaty anatin'ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety aza dia tsy hay ny anafina ny lamba maloto fa tafiditry ny ady an-trano noho ny fampidirana politika, na efa tafiditry ny politika mihitsy aza. Ny minisitra atao iay indray ity no mampivandravandra ny mpanao gazety. Izany no fitantanana firenena eto, izay mahafinaritra ireo mpitondra no ataony sy izay ahitany tombontsoa no ilofosany. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe ny adala ve no nahazo fahefana, sa ny fahefana no mahalasa adala? Tsy arakaraky ny nanankianana sy ny nanenjehana, ka tonga hatrany amin'ny fanonganam-panjakana izay nataon'izy ireo mantsy ny zavamisy ankehitriny.
fa vao mainka mihitsy aza letika ny firenena. Toa baribary amin'ny vahoaka malagasy mihitsy, fa tompony sandry sy ny basy izy ireo, ka izay tiany ampiasana azy dia ampiasainy, toy ilay nitranga teny Ambatobe iny. Tompona ndraiky mpanjakana no milaza fa misy ilay izy, dia mbola tompona ndraiky mpanjakana ihany koa no milaza fa tsy misy izany. Fa ahoana marina? Dia hoy ny mpanao gazety hoe izahay mpanao gazety dia mahita fa mitohy ary mihamafy ny fisandohana andraikitra ataon'ny ministera ny serasera amin'ny lafiny amin'ny asany io lafitry ny mpanao gazety. Mampiditra andinin-dalàna tsy araka ny tokony ho izy ao anatin'ny code de la communication ny andininy faha 55 bis nouveau amin'ny lalàna 2020-006 izay manilika ny mpanao gazety tsy hisitraka ny zo irotsaka ho fidina non inclusive ka manomevahana ny ministera ny kolotsaina sy ny serasera irery ife ny OGM hajorina. Tsy miafana intsony ny kajikajy politika ataondra matongo ministra ny serasera hampandaniny ny candidat tokany avy aminy ary indrindra amin'ny tena ny asa fanaovan-gazety. Fa naininy sy nampahafantarina ara-potoana ny fitsipika sy ny fepetra ahafahana mirotsaka ho fidina eo anivon'ny olafitra, isan'izany ny tsy fampahafantarina ny fiantsona firotsahana fa avy hatrany dia ny daty fikatona ny fametrahana ny antota taratasy firotsahana sy ny fampelezan-kevitra no nampitaina. Ny fanaovana tompotrano miono ny mpanao gazety amin'ny pitsopitsony momba ny fanatotosana ny fifidianana. Misy ny fanaovana apimamba sy fanararota-pahefana atao amin'ny orinasa fanaovan-gazety toy ny fitoriana ny orinasa La Gazette de la Grande Île. Ireo tranga ireo dia manamarika fa tsy aradrariny ny fifidianana biraon'ny olafitra izay tereko masaka amin'izao fotoana izao. Tsy ho tombotsoan'ny mpanao gazety no nandrotsahana ireo olona narotsany anaty lista iray ho candidat tokany, fa ho tombontsoa manokany ministra. Tsy hananana hery, tsy hanana hery ampivondrona ireo mpikambany olafitra vaovao ireo fa ampisaraka azy ary azo antoka fa amotika tanteraka ny asa fanaovan-gazety. Voagery zany mpanao gazety miasa eo anivon'ny orinasa-mpanjakana. Noho izany, tsy azo ekena io fifidianana kasain'ny ministera atao botolo io ka takina ny anafoanana izany tsy misy atakandro. Miantso ny ministera tsy hisalova, tsy hiditra amin'ny asa izay amin'ny rafitra izay aro ny zonay amin'ny asanay sy ny andraikitra sahanin'izany. Manohana ary mirahina amin'ny La Gazette de la Grande Île izay notoriny ny ministra ny serasera mivady. Mitaky ny famerenana, ny fahalalahany, ny mpiasan'ny aino aman-jery mpanjakana. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe olona efa ahiliky ny olona heverina fa feheziny ve? Dia tsy misy ny fandraisana andraikitra ataon'ny rajoelina? Sa ve manana ny tsy ambaratelo ny filoam-pirenena io ministra io? Ka sarotra ny manalazy sao tsy ho tompotrano miono ny vahoaka malagasy? Efa niarany rehetra nahita ireny ampamoaka tamin'ny endriny maro ireny. Izay mazava ho azy fa ny fankahalala aty volany ihany no afaka manao izany. Samy miaro ny rambony tsy ho tapaka ve? Ka samy mailo sy matahotra ny androna ny rihatra amin'ny farany. Na efa hita izao aza fa tsy mety intsony ve? Dia terena fotsiny. Izao zava-misy izao ve ny andrandratsika fandrosoana? Toy ny hoe fifehezana tsy fandriam-pahalemana, ny famoronana asa, ny fanajana ny zon'ny olombelona sy ny maro hafa. Kanefa izy ireo aza samy manao izay saim-pantany sy manao izay daniny kibony, ka tsy misy irara iny izay tsy fetezany zavatreto. Dia hoy ny profesora Jean-Louis hoe amin'io no kanal anankiray ahafahan'ny sasany mamotsy vola eto Madagasikara. Mampatsiahy fotsiny fa raha ny mpanamapa-persa jerena dia misy any amin'ny folo any ireo mpandraraha miasa eto Madagasikara, ny sasany gasy, ny sasany karana, ny sasany frantsay, mpamotsy vola eto Madagasikara. Raha ny fanjakana manokana tsy mpandraraha izy, tsy tokony hiditra amin'izany izy, fa ny mpandraraha no manao an'izany. Ka raha ozy nareo fanjakana no apiditra an'izany eto ka vola mpanjakana sala amin'izany tsy dia mino an'izany loatra, fa reo mpiray tsy kombakomba amin'Iany Rajoelina angamba, satria aiza adino misy any amin'ny 500 millions de dollars ane ny vidina bois de rosy tamin'ireny teteza mity reny, nitenen'ny Banque mondiale tamin'izay tao amin'ny CSD no mivezivezy any Dubai any, vezivezy any Maurice any sy ny sala amin'izay, ka mety avy amin'ireny angamba.
miaraka amin'ireo zay ataontsika hoe aferista no ampiditra an'izany eto. engane mba zavatra madio izy fa zay de manafa tsy de vola madio fa entina ahafahana mampiditra andreo entan'ireo eto de ampidirana andreny vola reny ao amin'ny circuit bancaire normal rehefa avy eo. Fa raha mifanjakana manokana averiko eto tsy manambola an'izany izy, tsy manambola an'izany hoe 300 millions de dollars ampidirana PPN eto ary tsy Tanteraka koa ny fanjakana ka tsy tokony hiditra amin'izany. Ny tazana dia tsy misy soro-dalana mazava ny fitantanana ny firenena malagasy fa mandeha amin'ny kisendrasendra. Na ny filoham-pirenena Andry Rajoelina aza tsy resy lahatra amin'ny politika pirenena izay novoiziny sy nandreseny lahatra tamin'ny propagandy. Raha tsy ilaza fotsiny afa-tsy ny hoe tsy ilaina mitrosa amin'ny mpamatsy vola mahazatra fa mampahantra ny firenena ireny, ary tsy androso isika na amin'ny taona 2024 aza. Nambarany fa isika indray aza no ampindrana any Komoro. Averineto ity teny nambarany momba izany ity. Ny fiankinan-doha amin'ireo mpamatsy vola traditionnel raha mbola ireo no anteratsika, raha mbola mifanampiana avy any amin'ireo firenena ireo no antenatsika ampandrosoana ny Madagasikara, dia za milaza anareo fa na afaka na amin'ny 2030 na amin'ny 2050 na amin'ny 2060 tsy androso mihitsy i Madagasikara. Izany tokoa ve ny zava-misy ankehitriny? Na karaha mampiasa mpanjakana zay izao tsy voalohan'ny fitondrana Rajoelina. Mahamenatra izany. Be loatra ny fidedahana. Any ka lasa mandainga sy mamorona lainga ny farany. Kofona sy tsy misy atoraka nefa ny fitondrana raha vao tsy misy ny fambatsim-bola sy trosa. Misava-mbona ny ambara fa programan'asa IEM izay tsy fantatra intsony ny fisiny. Ilay PM izay tafiditra ny programa hoentina manatanteraka ny IEM tsy misy toy ny intsony. Raha nambara fa aoriana kely ny 20 ny volana janoary no anaovana izany. Raha iverenina sy tsy aivina dia ny volana febroary 2024 no ny fandresy lahatra tamin'ny mpiara-miombona antoka ara-teknika sy ara-bola ny fanjakana. Ny vohitra tamin'izany fa ny PMDI na ny plan multisectoriel d'urgence no otoizana hatramin'ny volana jona teo. Taorin'izay tsy nisy toy n'intsony ilay IEM na ny PM, ary rehefa matsim-bola dia saika mifandraika amin'ny resaka fanarenana taoriny COVID-19. Izany hoe mbola manakaiky kokoa an'ilay PMDI. Mbola miezaka mitady trosa etsero toy io ilay resaka teleferika 50 tapitrisa euro io. Fa tsy arakaraky ny Nolazaina ny 2024 fa efa vonina ara-bola sy ny mpamatsy vola ny fanjakana, indrindra fa Rajoelina sy ny tetikasany. Raha ny abeny tetikasany tanàna vaovao mety manodidina any amin'ny 9 ka hatramin'ny 10 miliara dolara raha ny hita any ivelany. Ka aiza no ahitana an'izany? Alefa mitsitokotoko eo aloha izay mety ho zavatra takatry ny vola fananganana azy, na mitady fifanarana mihitsy tambiny goavana, na mivatra tanin-drazana arak'ilay kabary tetsy amin'ny collegium ny 7 volana novambra 2024. Io tanàna io dia mirefy 1000 hectares. Ny tany dia miditsika amin'ny Tanteraka. Ny vola 100 hectares fotsiny. Ny tany dia miditsika amin'ny Tanteraka. Ny tany dia miditsika amin'ny Tanteraka. Ny fiainana ara-tsosialy sy ny vidim-piainana tsy hidin'izany fa nafarana entana no ireharehana. Kanefa ny fanondranana marefo idina mazava ho azy ny sandam-bolo izay mizotra any amin'ny fidanga ny vidim-piainana. Sarotra ny anantena fa agagana fa fanjakana andeha na labaraka tena no misy eto, fa io izany no tsara indrindra vitany. Io no todiny balaplesiny fa saingy tsy maintsy mandeha ny oeraoera sy ny fizahozahoana. Na de efa hita zao aza fa tsy mandeha izao ilay fampandrosoana izay nampanantenana ny vahoaka malagasy. Fa Ahoana Marina! Ahoana Marina!